Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Isika iray, isika Telma, isika koa 038. Piano. Tena lasan'le zandriko teo le izy ramose. Inona? La lasan'le zandriko le vao niditra vao eo mihitsy. Sao hidiran'ny olona hafa aloha. Ka tsy hoe tsy mamaso miditra any ary mba haka an'le izy any aminy fa dia miverina eo aminao aho ko e. Rehefa tsy manana be ianao dia mialà tany aloha. Tena manana be mihitsy ramose fa lasan'ny zandriko, lasan'ny zandriko le vao niditra vao teo iny mihitsy e. Ka aloha ramose. Zahana hoa ianao fa tsy miresaka aminao aho. Za ange ramose fa mba nilahatra be tary ananona tary hoe dia mbola hiviandry eto ihany. Lasan'le zandriko vao teo, averina aminao impiry kosa ary zany ramose. Fikan'antitra be zany fikanao zany, tsy mandeha aty zany. Zaza tanora zao ve dia hanao fikan'antitra sahady e. Ka misy akisana ary ianao. Aleo aho mba hiditra ramose mba tahin'Andriamanitra. Mandrosoa eo ary ianao. Jery an'le zandriko. Za efa miteny anao ah. Manaraka e! Aleo manaraka ireo koa rehefa tsy hiditra dia andana mandeha any. Rehefa tsy faly ialahy ity dia andana mitory e! Andana miantso polisy. Anà ny eto. Azon'lah. Manaraka. Ia, avy enao aty, avy enao, avy enao. Ary aza mandeha Resaka nge ny atao aty, resaka e. Eny e, io andraso aloha, andraso Ka io io tonga dia nanakapoka teo io. Eny e. Aline, nanaka renfort. Manaona ramose. Zany sécurité aty jereviko eo. Eh. Mijanona any dia mijanona. Manaona ramose. Aza sokafana io. Asio fanajana ramose fa mba asiako miainga io e. Mangina ianao aho. Zao le izy ramose a. Ianao moa zany no sécurité. Za ko ny tena rôle eto. Tsisy afaka mibaiko ahy eto. Hum. Ny ny any zao no nahatongavako aty ramose a. Tsy hoe andeha hi- hiady aminao na hitory Za nge anao. nakapony teo aho ay. Mangina ho'aho. Tsy hoe hiady aminao na hitory anao no nahatongavako aty. Azonao le izy. Fa mba hanontany anao inona moa ny atao hoe sécurité? Ny natao hoe sécurité dia rôle amin'ny zavatra ataony ary tena ambony noho ny jeneraly izy. Afaka mampiasa ny pouvoir-ny. Izay rehetra rehetra reviny dia azony ataony satria izy no tena tompon'andraikitra. Hum. Dia zay zany nampatonga anao anaka. Mangina hoa ianao. Ny. Tsy mila arrangement. Dia efa mi-insiste dia milako. Raha ny izaho manko miala tsiny, miala tsiny. Azonao hein? Reway. Iza zany? Reway. Ianao nga sécurité vaovao? Dia efa elaela ihany aho. Efa elaela ianao. Izaho no manome alalana ny société na sécurité anankiray hitsangana. Izaho le manao sonia ery amin'ny farany ambany ery. Fa rehefa tadidiko tsara fa ny andinindininy ao amin'ny sécurité dia tsy misy soratra an'izany hoe milako, ny sécurité dia milako. Koa ianao mbola te hanao sécurité lavalava hamelomana. Tiana nidarohanao ato mangina ialahy hoa. Ya hamelomanao vady aman-janaka. Dia alohan'ny hanaovana an'ilay asa, diniho tsara aloha. Tsy tokony hamono mihitsy e. Mangina lahy, le taratasy milaza hoe izao avy ny asa. Tsy le force be no ampiasaina rehefa manao sécurité fa no ampiasaina. Ny hery tsy mahaleo ny Inona nidarohanao ato eo? Mangina lahy, ny hery tsy mahaleo ny fanahy. Fanahy. Azonao zay? Zay le izy. Zay. Misaotra betsaka. Dirina. Idirana. Tsy fampisehoana efa tapitra eo rangahy ty na tsony idirako any. Ahoana moa ianao tsy hiditra? Midi, i, mi- midira ianao, midira ianao. Dia midira ianao, midira ianao. Fampisehoana efa tapitra eo ve monsieur iray dia inona koa tsony tsony idirako any. Ohatr'aky. Ka tsy sarotra ho jereko tsony nge ao e. Ianao zany nge ohatran'ny mana, mana, mana-dalàna. Zany nge olona miasa no asainao mankaty hoe tsy avelan'olona miditra ahako e. Indrindra ka indrindra. Ianao tsy miditra ianao, a! Ianao tsy miditra ianao, a! Oka ramose, oka ramose, oka ramose, oka ramose. Ah, oka, moramora ramose. Ah, zay mihitsy no te, zay no asanao zay. Hitanao zay rehefa misy miady ohatr'izay a dia ajanonao le izy. Azonao? Hum? Hein? Za ko miasa ry ako tsy mankaty anao, ha? Alamino, alamino sécurité. Sécurité. Alamino, Sécurité. Rano ty. Sécurité. Fête légendaire! Isaky ny mividy Legend Max à 39 000 ariary monja ianao dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ahazoana smartphone sy vokatra Telma hafa isan-kerinandro. Manatona haingana eny amin'ny Telma Shop dieny izao! Hitanao teo, torak'e, natolotra.